Ministeran'ny rano ny fanadiovana sy fidiovana dia manome tokiatrany ny fifanomezan-tanana amin'ny samiva mba ahafahana manatanteraka ny roadidy lehibe napetraky ny fitondram-panjakana izay voasolotra ao anatin'ny politika amin'ny ankapobeny ny fitondram-panjakana ireo. Ka noho izany dia vonona tanteraka ny ministera anatanteraka an'izany adidy izany. Raha amin'ny resaka famatsim-bola moa ny teti-bola eo amin'ny omena ny samiva isan-taona zany eo amin'ny 640 millions d'ariary isan-taona. Roapolo taona manaraka dia ny andralanitra projet ao andralanitra moa zany ny valorisation des déchets io zany tena imasoana zany. Ny tanjona dia ny afahana manara ny fako ao andralanitra toy zany dia manena ny volume moa zany dia afaka koa azahoana vola satria isy zany valorisation zany dia mivadika ho compost moa zany na pavillon plastique. Mety mbola misy koa ny investisseur moa zany mbola ho avy izay mbola tsy afaka resahako. Dia ao indrindrandrindra ny fanoloana ny camion-tsika ho parka vaovao zany ny samiva. Dia ny fanatsarana ary mety fanatsarana bebe kokoa zany ny asa moa zany dia mety mirositsika amin'ny grand tanà mihitsy zany satria ny favofehanay ny manana ny traikefa amin'izany ny samiva atao angamba fa tsy olana akory ny roso bebe kokoa.